Miarahaba antsika rehetra indray aho tonga eto amin'ity resadresaka ity hijery kely an'ity hiran'i Solo Andrianasolo ho zakaiko amin'izao efa manakaiky izao izany ny Paka dia tsara manomanomana hira atao any am-piangonana dia ohatrohatr'izao no nanaovako anazy a ohatrohatr'izao no fihainoako anazy dia ho ataontsika ilay izy. Fanaovana azy moa zany an, jerentsika aloha zany le akôro an, zany hoe cliquer-tsika aloha zany lay akôro an, de ahoana ny fomba fitendry an'ilay izy an, dia mila apetraka mihitsy zany tanana raha manao hoe si basse mi bémol de mi bémol si an, de basse mi bémol zany. Zay zany ny anaovantsika anazy, somary sarotsarotra izy io, de avy eo manao ré sixième. Misy karazany le ré sixième a, misy anakiray tiako zay a, tsy ato le izy fa afaka atao classique ohatr'izao fotsiny zany, fa misy an'le anakiray manao ohatr'izao a, fa sarotra le izy satria iny zany misy continuité manao ohatran'ny chromatique kely manao ohatr'izao avy am'le Si basse mi bémol de zay mahatonga an'le izy hoe mahafinaritra le ohatr'izao le voisine fa le ohatr'izao koa mety ihany e. Fa ohatr'izao no tena mahafinaritra fa mila tanana sy fahazarana kely. De mi basse si Mi basse si a na manao mi ato zany fa atao basse si eto na manao mi ohatr'izao fa atao basse si izy daholo zany zay mety amintsika ah misy an'ity anankiray ity koa ohatran'ny interessant manao ohatr'izao izy izy Zao zany. Zao koa mety. Afaka ianarana accord maromaro ilay izy a. Eh, de do dièse mineur angamba efa haintsika, de misy an'ity a, mi mineur septième basse ré a. Zany hoe manao mi mineur de raha vao asiana ré zany le mi tsinona de lasa mi mineur septième le mi mineur de zay mahatonga an'le izy hoe mi mineur septième basse ré na ataontsika hoe quatrième renversement moa zany satria le septième zany nalefa tany amin'ny basse de manao ohatr'izao le izy. De de avy eo iny zany midina fotsiny a eo akaiky eo de avy eo manao a do majeur septième de avy eo si septième zany ohatran'ny mahafinaritra ohatran'ny misy progression chromatique zany de harmonisena le izy ataoko angamba aloha le izy a de avy eo tsika manao analyse harmonique an'le izy ok. Asiako effet kely araka ny fanaovantsika azy. Effet vocal mahafinaritra. Ya, ah, un deux. Lasa ary. Ataoko aty ambony aty amin'izay misy an'le anona zany. Ataoko add neuvième. Ho zakaiko, ho zakaiko. Zay anjara omenao ahy. Fa satria ianao no rako sy tompon'ny fanahy. Nanafaka ny aiko Izay anjara omenao ahy Ho zakaiko, ho zakaiko.